ho aminareo ry havana ny fahasoavan'ny Tompo. Ho amintsika fiangonana manontolo, ho anareo ray mpianakaviana rehetra, antsika zanakam-pelezana miombona amin'izao fampampifahavahana izao. Sokafy eo alohantsika ry havana ny bokin'ny Eksodosy toko 4:10. Fa ao anatin'izany no akatsika ny hafatry ny Tompo ny Andinin-ny 7:20 ka hatramin'ny 2:30. Milaza ny amin'ny nanafahana ny zanak'Isiraely sy ny ampitany ny ranomasina mena. Izany moa no hitantsika amin'ny soramandry eto amin'ity toko 4:20 ity. Eo amin'ny 10:10 rehefa natompo ny zanak'Isiraely ny masony dia indreo ny Egyptiana tamin'ny nanenjika azy. Rehefa manakaiky ny ranomasina mena izy ireo, mafy nahazo an'ity lehilahy mpitarika ny vahoaka ny Israely ity fa ny rarakopana ny fanomezantsiny izay nataony zanak'Isiraely azy. Tsy alaonay matany Egypte, marobe raha vakitsika ny nomboka ny 10:10 eo. Fa ny 10:11 dia nampahery azy Jehova. O Jehova no hoe aza matahotra. Voalaza zao le teny malaza ny hoe Jehova iady ho anareo, ianareo kosa angina. Fa rehefa eo amin'ny 10:13 kosa, 10:14, ary tamin'ny fiambenana maraina, zany hoe efa divaraina zany, dia nijery ny tobin'ny Egyptiana tao amin'ny andri-afo sy rahona Jehova ka nampifanaritaka ny tobin'ny Egyptiana. Ny Israely nijery fahavaliny manenjika azy. Jehova kosa eto nijery ny zanak'Isiraely dia nitondra fanafahana, nampifanaritaka reo Egyptiana zay nanenjika azy. Ny Tompo ry havana, Jehova Andriamanitra no ivo ny fanafahana. Andesika reo hevitra manao hoe ny fanafahana ataon'Andriamanitra. Manahoana moa zany fahafahana ataon'Andriamanitra zany? Voalohany ry havana dia zao, tena azo antoka ny fahafahana ataon'Andriamanitra. Rehefa Andriamanitra nitondra ny Israely avy any Egypta ho any amin'ny tany Kanana, tsy maintsy tanteran'izany ary tsy mivadika amin'izany izy. Na manahoana ny herin'ny fahavalo, dia ilay Tompo Andriamanitra no tompo ny teny farany. Fantatsika tsara fa Andriamanitra mihitsy ny nanamafy ny fony Farao, ahatonga ny Farao hanenjika ny zanak'Isiraely. Na dia manana ny kalesy soavaliny, mpitaritafika mahay azy, matanjaka azy izy, Andriamanitra no tompo ny teny farany. Voatsela koa tsika perikopa tamin'ny rady voalohany izy zany hoe nisy antsoina hoe mpitaritafika sana hoe jabina, izay mpitaritafika dia eo amin'ny mpanjakany Kanana. Fa io fahavaliny Israely io nanana soavaly fa lasa nandeha tongotra, ary ny hafarany dia namany ihany namono azy. Rehefa mody nampandrosoiny dia nitsatohany namany tamin'ny antsy izy dia maty. Tsy misy mpanjaka voavonjy ny miaramilany. Vao mofinaina voaingana ry havana ny hoe Saoly sy Lasy tao an-tranomaizina, fa nataon'Andriamanitra nisy orohoro-tany dia nivany ny fatorana, nisokatra ny danadana ny tranomaizina. Zany noery ny fanafahana, na ny fatorana mafy indrindra, na ny hiditra ny faran'izay mafy, satria tsy moramora zany, tsy malemilemy zany hidina fonja zany, fa ny vozany, ny ranomasina ny saraka. Eto ry havana dia miharihary ny herin'Andriamanitra, miharihary ny fahafahana ataon'Andriamanitra
fa hitantsika tsara fa rehefa tafasaraka ny ranomasina, ranomasina mena andresahana eto, ka nanenjika ny zanak'Israely ny Egyptiana, dia Jehova nampifanaritaka, nampifanjevo ny Egyptiana tao anaty rano, tao anatin'ny fotaka. Jehova nampihitsoka ny kodiarany ka nanarona ny ranomasina. Rehefa Andriamanitra no miasa ry havana, tsy misy masakany, tsy misy na iza na iza afaka anakany, afaka aresy an'Andriamanitra. Ary tsy takatry ny sainy zany fiasan'Andriamanitra zany. Io moa le hoe nisaraka ny ranomasina, dia ny mpanao heviteny dia milazana hoe io nge mare haute sy mare basy, io nge ohatry zao hoe. Fa raha mare haute sy mare basy ny sisin'ny ranomasina fotsiny mihemitra, fa tsy ny ranomasina no misaraka. Fa fahagagana ataon'Andriamanitra zany, miasa amin'ny fomba tsy takatry ny saina izy. Rehefa Andriamanitra miteny hanafaka anao, dia ho afaka tokoa ianao, ataony ny fomba rehetra hanafahana antsika. Ry havana rehetra amin'ny Tompo, na dia eo am-bavaloza azysika, dia mbola afaka manantena ihany, fa tsy misy zavatra tsy hain'Andriamanitra. Dia ireo tsara ny zanak'Israely eo anolon'ny ranomasina mena, mbe amin'ny fiteny malagasy manao hoe androso maty reny be, emitra maty reny be. Ranomasina eo aloha, iverina fahavalo manenjika. Aiza moa ny tsisy ny famezatsiny ho an'ny mpitarika eto, hoe nahoana izay no entinao aty, faty aty. Fa ao anatin'izany indrindra, eo amin'ny fotoana dia tsy hahafahanao manoatra indrindra, miditra antsehatra Andriamanitra. Ranomasina tsy misy lalana. Nga izy ty ranomamika ilomanosako, ranomasina io, tsisy lalana ivoahanao, fa nataon'Andriamanitra misy tany maina. Na inona hery ny fitaovam-piadiana nentin'ny fahavalo, tsy atohitra ny herin'Andriamanitra zany. Ny fahafahan'Andriamanitra mampisaraka ny ranomasina, mampisy tany maina eo amin'ny voan'izay ranomasina, no ahafahan'Andriamanitra koa mampisokatra ny lalanao, izay lalana sarom-patarina. Ary zareo tsara fa ny fahafatesan'i Jesosy Kristy lasa lalana namonjenantsika. Eo amin'ny fiainantsika ry havana dia misy manakariva ny asan'ny Satana, te hampanjaka ny heriny eto amin'izao tontolo izao, ary mampiasa ny olony ihany koa izy. Tsarovy, raha Andriamanitra no momba antsika, tsy misy atohitra antsika, tsy maintsy mandresy isika, fa ny Andriamanitsika, Andriamanitra mpandresy, efa nandresy ny fahafatesany mba amin'ny heriny rehetra. Fa ny fandresenao misy fepetra zany. Tsarovy fa ny fankatoavany misesy ilay mpitarika ny Israely, ny fankatoavany ny tenin'Andriamanitra hoe zao atao ro misesy, akapoy amin'ny rano ny tenao, dia nataony zany. Ataovy an'izao ndray, akapoy amin'ny rano ndray ny tena, dia hikatona ny ranomasina, dia nataony zany. Mpitarika mankatoan'Andriamanitra, raha tianao ny aomby, raha tianao ny fahafahana, raha tianao ny mpandresy, dia ankatoavy ny tenin'Andriamanitra, dia andresy ianao. Fa Andriamanitra tsy manoro voana anao, ny tenin'Andriamanitra tsy mpanoro voana anao, fa mitondra anao any amin'ny fandresena. Fahafahana azo antoka ny fahafahan'Andriamanitra. Raha te ho afaka ianao, dia raiso Jesosy Kristy ho tobo sy mpamonjy ny fiainanao. Fa raha ny zanaka tokoa no anafaka anao, dia ho afaka ianao amin'ny mpangejana rehetra. Matsiaro tsy ankehitriny ry havana, manoloana ny ngidin'ny fiainana, manoloana ny fahasarotan'ny fiainana, to matsiaro vageta tsy afa manoatra. Tsarovy, ny Andriamanitsika Tompo ny hery sy ny fahefana, ka aza manary toky, asa ny rato ny vavaka, fa ny eo anoloan'izay zavatra mahakivy, mampamoy fo, mampite hamono tena aza indraindray, dia tsarovy eo anatrehanao ny Tompo. Fa ny faharoa ry havana, ny fahafahana ataon'Andriamanitra eto dia miteraka finoana. Dia ny ry havana misy valopony zarana tamintsika any, dia misy ten'Andriamanitra any zay
ny soratanany izay manana valopy dia amakitsika ny andininy faraka amin'ny telopolo. Tsy manana valopy dia anaty baibolitsika zany. Dia evaky antsika miaraka ny andininy faraka amin'ny telopolo. Na ran'i Jesosy manao hoe ary efa nihita Isanaely ny asa lehibe izay nataony tanan Jehovah tamin'ny Egyptiana dia natahotra an Jehovah ny olony, ka nino an Jehovah sy misesy mpanompony. Rehefa nahita ny asa lehibe izay nataony tanan Jehovah Andriamanitra tamin'ny Egyptiana ny Israely dia nino izy, nino an Jehovah izy, ary nino ho any misesy ihany koa. Hitany zanak'Israely avokoa, hitany masony, hitany fatiny Egyptiana ny apatrapatra ny amoron-dranomasina. Moa tsy manamarina ny rahantsika manao hoe andositra mitahotra ny fahavalinao rehefa Andriamanitra no mombanao. Miteraka finoana ny fahitantsika ny asa lehibe nataon'Andriamanitra. Miteraka finoana zany, miteraka tahotra zany. Dikany hoe tahotra dia miteraka fanajana. Lasa nankatohany misesy, nanaja misesy, nino misesy, lasa nino n'Andriamanitra ny zanak'Israely. Ny oroso ny tahotra teto dia nivadika ho finoana. Zany tokoa moa ny olombelona raha tsy mahita dia tsy mino. Fa raha misy olona mahita nefa mbola tsy mino ihany, dia zany no tena fahavoazana. Fa ny fahitan'ny Israely ny asan'Andriamanitra eto dia tena nitarika finoana ho azy, nitarika fankatoavana sy fanajana an'Andriamanitra izay teo amin'ny Israely. Teo aloha dia fantatsika tsara fa fimonomononana, fanomezan-tsiny izay no azo ny misesy. Ny salasala ny olona tamin'ny fitonan'Andriamanitra. Fa eto kosa hitantsika tsara fa nino any misesy, nino mipitarika azy, ny Israely. Taloha dia ny hoe aleony hoe maty tany Egypta, fa zao kosa rehefa hita ny asan'Andriamanitra dia nino izy, nanaja ny Tompo izy. Sandriavana no Andriamanitra mampahafantatra ny tenany eto amin'ny alalan'ny asany ka naharesy lahatra ny olona. Izao toe-javatra izay miseho zao ry havana no anaporofon'Andriamanitra fa mahery izy mitaha amin'ireo Andriamanitra marobe. Manana ny Andriamaniny Egyptiana fa nataon'Andriamanitra ripaka tao anaty ranomasina. Tsy nahavonjy azy ny Andriamanitra ny Egyptiana. Tsy misy azo ampitaina amin'ny Andriamanitsika. Fa ny Andriamanitsika Andriamanitra be famindrampo, Andriamanitra manam-paharetana, na dia mafo na dia maditra azy olombelona. Raha ny fimonomonana ny Israely toa tsy mampite hamonjy itsony, fa tsy nijery an'izany Andriamanitra, fa nanaja ny tenin'izy. Fa rehefa nanafaka izy, ninona zavatra nataony olombelona, nataony Israely, ny tanterahany ny teniny. Tsarovy ry havana, ny fahitanao ny asa lehibe nataon'ny Tompo taminao dia miteraka finoana sy fankatiavana zany. Misaoran'i Jehovah ary fanahy kozy, aza misy adinonao ny fitahiny rehetra. Zany ny zavatra amin'izay hoeto, mino n'Andriamanitra, misaotra n'Andriamanitra ny Israely. Raha mitoy ny tantara ao amin'ny andininy toko 10 dia nira fiderana ny Israely rehefa tafita ny ranomasina, ira fiderana ranoray no nataon'izy ireo. Zany ry havana ny tokony fihetsiky ny olombavonjy rehefa mahita ny asa lehibe nataon'ny Tompo, rehefa mahatsiaro ny fanambinan'Andriamanitra, rehefa mahatsiaro ny fitahin'Andriamanitra, dia mino azy, mankatoa azy ary manompo azy. Hitantsika eto fa eo amin'ny andininy 520 dia na ny Egyptiana azy dia mba niaiky sy nino, izany hoe tara loatra, efa ao anaty ranomasina vao nino maty. Andininy 520 tapany faharoa,
aoka andosy tantavany Israely sika fa Jehova no miady amin'ny Egyptiana ho an'ireo. Na ny fahavalo aza resy lahatra, na ny fahavalonao aza, na ny tsy tianao aza ho resy lahatra rehefa hitan'Andriamanitra, hitany fa mombanao Andriamanitra. Ravana mahalala eo amin'ny Tompo. Toy ny fiatsiky ny zanak'Israely nahita ny fandresena zay nataon'Andriamanitra, dia toy izany koa no tokony fihetsikitsika eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny finoanan'Andriamanitra. Tsarovy ny asa mahagaga zay nataon'Andriamanitra taminao, dia asehoy fa olom-boavonjy ianao. Zany ry havana mifavahantsika, dia izao mivavaka isika satria olom-boavonjy. Manome ho an'ny Tompo sika satria efa nomena. Fa ny Andriamanitsika tsy Andriamanitra domina tapany dia mandoherany, tsy zany. Fa mandoa ny Tompo sika satria efa nomena Andriamanitra be ny zanany latokana nomeno antsika. Ry havana eto amin'ny Tompo, andesika hitory vavolombelona ankehitriny fa fahasoavan'Andriamanitra mbola nato izao antsika. Velona isika, fahasoavan'Andriamanitra zany. Tahaka ny Israely zay teo ambavahoana ny fahafatesana nefa novonjena, dia toy izany isika, toy izany ianao. Iza moa aho, iza moa ianao, mbola velona ankehitriny satria notahin'Andriamanitra isika. Fa tsy manana zo velona isika raha tsy ny fitahin'Andriamanitra. Nandalo fitsapana, nandalo aretina mafy, nandalo ady sarotra, fa teo ny fitahin'Andriamanitra. Afaka miandrika isika ravina malala izao voka-dehibe izao. Asehoy ary amin'ny endrika hita masina ny fifalianao zany. Asehoy amin'ny asa ny finoanao, fa zany ny voka-dehibe. Fanehoana amin'ny asa ny finoana. Tia hita finoana avy aminao ny Tompo ankehitriny. Tia hita ny finoanao, asehonao amin'ny asa ankehitriny ny Tompo. Tahaka n'ilay lehilahy anankiray kapiteny izay hoy izy tamin'ny Jesosy hoe mitenena fotsiny ihany dia ho sitrana ny ankizilahiko. Dia hoy Jesosy taminy hoe tsy mbola nahita finoana lehibe noho izany aho. Tia hita finoana amintsika ny Tompo. Fanehoana ny finoantsika ry havana, ny asa ataontsika ho an'ny Tompo androany. Fisaorana azy fa efa notahiny. Aleo fisary an-tsaina ny fifalian'ny Israely avitra teo alohan'ny ranomasina mena, dia toy izany koa ny fifaliantsika raha manatitra ny fanatim-pisaorantsika mifaly satria mbola velona notahiny. Fifaliana toy izany ry havana ny tian'Andriamanitra ianantsika. Olona afaka isika dia andeha hanompo ny Tompo amin'ny fifaliana. Andriamanitra ny voninahitra ho amintsika ny fiadanany, miteraka finoana ny fahafahana ataon'ny Tompo. Ny fahafahana ataon'ny Tompo ihany koa dia fahafahana tena azo antoka koa mitera aminy. Amen.